Tompolahy sy tompovavy, ny masoandro no nomen-Janahary hanazava ny tontolo. Fa rehefa hody ny masoandro dia miova loko ny voary. Asa, sasa-dasa angaha izy ka malaina handao ny voary ka rehefa avy mandoko faramparan'ny vodilanitra ho mena dorehitra dia misoka sy levona. Alaivo sary an-tsaina anie raha nisy olona mianaka indray takariva nihazakazaka ny zanany vavy hitantara amin'ny raibeny fa hoe maty ilay masoandro. Raibeny kosa handà sy hilaza aminy fa tsy maty ny masoandro fa matory. Ndeha ary ho arahantsika izany tompoko ka raha sitrakareo dia ho ataontsika lafika amin'izany ny hiran'i Naivo Ramefy, Maty ilay masoandro, novelomin'ny tarika Faniker Argasy, Maty ilay masoandro, ary hiantsa sy hiangaly ny angolangolan-teny handravahana izany kosa dia Rakotoniaina Hubert sy ny tovovavy Lovasoa. Maty ny masoandro. Ry foko sy tany onenana, ry zorony efatra sy lafiny valo, avia zahao ary ombay manatrika ilay, avia tazano ary ombay manopy maso re hoy, fa maty ilay masoandro. Maty! Maty! Tsy maty izy fa matory. Maty moa! Maty! Tsy maty izy hoa fa matory. Matory mbola hifoha, hifoha olo mazoto, mazoto. Efa hoe maty hoa! Tsy matory fa matiory. Matiorim-pitomany, matiory toa fahafatesam-balala ka maty mamikitra irery. Na valala aza anie Ny valala mahalala raha ho faty, raha matimaty ny vava-tena tsy maty fa matory. Matory fotsiny ingahy Bemasoandro fa tsy sanatria hoe maty akory. Efa hoe maty hoa! Maty! Majoro mpandevina. Tsy mila mpandevina izy, tsy mila fasana satria ny fasana no sasa-miandry fa isika olombelona no miandry tsy fidiny. Fa izy ilay masoandro ilay mahia tsy mba maty fa matory. Satria mantsy ny torimaso no mampitsahatra ny mahery sy mampiato ny kinga. Noho izany tsy maty izy fa matory fotsiny ihany. Tena maty hoa! Mahatiory, mahatiory mpanirina, ory mpitretra, folaka izy dia nitsolefoka fehizay. Maty! Nodimandry fehizay! Tsy nandry fehizay izy fa mody mandry, mody matory mba halaky hifoha, hivimina maraina vaovao, hifoha olo mazoto, mazoto hanefa adidy, ny adidy koa nefa tsy hanolon-dratsy, raha tsy hoe. Raha tsy maty izy, nahoana no misaona ny tany? Ny tany ange famoizana malala e! Na mahalala aza mahalala ny mety. Metimety raha matin-java-tiana ka ny tena hahafaty no mahafatifaty dia metimety ry mety maty mody maty, mody matory fa halaky hifoha izay manam-pitiavana. Masoandro mpandoko ny vary ve no maty? Maty irery dia fitiavana no fisafisaina? Fa inona ny fitiavana dia inona ny fahafatesana? Ny masoandro ry zandry dia fitiavana. Fitiavan'ilay nahary ny tontolo, izy no fototr'ilay hosodoko, nanomezana aina sy loko izao hita rehetra izao. Ka nampatorian'ny nahary ny masoandro dia mbola loko hafa indray, loko kanto, loko tsy hay lazaina fa loko mety miray tsikombakomba amin'izay tsy tia mazava. Ka manaraotra toa banga amin'ny alina. Fa ny loko kanto indrindra dia ilay loko nokoloin'ny mpandoko Zanahary, mahary ny mazava. Io loko io no mampirongatra ny voary nitsahatra fony nazava. Io ihany koa no mampitsahatra ny miaina sasa-dasa fony nazava. Dia inona ny fahanginana? Inona ny fasana? Ny torimaso no ambarako aloha. Ny torimaso no zahavo tsy jerena, jerena mikipy maro, maso iadian'ny tory, torimaso mionana amin'ny lasa, lasa nokobonin'ny fasana, fasana fandrika an-tsaha, an-tsaha mandavo an-tanàna, tanàna fonenan'ny velona fa velona andrasan'ny fasana, fasana lapan'ny torimaso, torimasom-pahanginana lalina, lalina izany torimaso. Torimaso hatramin'izay, ho mandrakizay ny torimaso. Ohatran'ny nahafinaritra ihany io. Izay ary aloha no azo natolotra tamin'ity indray mitoraka ity fa mbola mitohy ny fandaharantsika tompoko.